ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Kotratra ity talata fahavalon'ny volana aprily ity ny mofinaina voalahatra ao antsika dia ny filazantsaramasina araka ny marika toko 10, marika toko 12, andiny fa 4 ka hatramin'andiny fa 7 amin'ny anaran'i Jesosy. Roa Jesosy taminy, tsy izao tsy fahafantaranareo ny soratra masina sy ny herin'Andriamanitra izao va no mahadiso hevitra anareo. Fa amin'ny itsanganana amin'ny maty dia tsy hisy ampakabady na avoaka-pakarina, fa tahaka ny anjely any an-danitra izy, ka ny amin'ny ananganana ny maty tsy mbola novakianareo va ny amin'ny boky Mosesy ao amin'ilay teny milaza ny voaroy dia nanaovan'Andriamanitra taminy hoe izao no Andriamanitra Abrahama sy Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakoba. Tsy Andriamanitry ny maty izy fa any velona, koa diso indrindra ianareo. Ray Masino, manamasinana ay amin'ny fahamarinana ny teninao fahamarinana. Amen. Mamaly ny fanontanian'ny Sadoseo na ny fanamarian'ny Sadoseo Jesosy amin'ity marika toko 12 ity. Amin'ny andiny vitsivitsy eo aloha dia ny fanontanian'ny Fariseo sy ny Herodianina no novalian'i Jesosy momba ny mety ve sa tsy mety ny andoavan-ketra ho an'ny Kaisara. Fanontanian'ny Fariseo sy ny Herodianina io. Ny Fariseo sy ny Herodianina moa tsy hoe mifankahazo akory, satria ny Fariseo atoko-bahoaka, atoko any amin'ny vahoaka, miara-miaina amin'ny vahoaka. Ny Herodianina kosa atoko politika izay niandany tamin'ny Romanina, ary ataontsika hoe niara-niasa tamin'ny Romanina mihitsy satria atokon'ny Herode, atokon'ny mpitondra. Fa ny Fariseo kosa dia atokony tsara-bahem-bahoaka. Fa eto amin'io andininy io aloha dia nanana fahavalo niombonana izy ireo, izay no azo ilazana azy, dia Jesosy. Ka dia toy ny raha hevitra izy hamandrika an'i Jesosy, izay tsy mahazatra loatra raha hoe ny Herodianina sy ny Fariseo no hiara-dalana. Kanefa moa noho ny hoe fahavalo iombonana Jesosy, raha misaotra masina zany ny jerena, dia toy ny ray petsapetsa izy ireo hamandrika an'i Jesosy. Saingy fatatsika ny valitenin'i Jesosy ny teny manao hoe aloavo an'i Kaisara zay an'i Kaisara, an'Andriamanitra zay an'Andriamanitra. Tao ino kosa dia tonga indray ny Sadoseo nametraka fanontaniany amin'i Jesosy momba ny fitsanganany tena ny maty. Ary somary nisy fandrika ihany koa lay fanontaniana napetraky ny Sadoseo, satria naoriny tamin'ny fampianaran'ny Mosesy ilay fanontaniana momba ny antsoina hoe levirana lay fitsanganany maty arak'izany. Ny fanontaniana napetraky ny Sadoseo dia zao manao hoe, ny Sadoseo manao hoe ahoana moa zany misy ny fitsanganany maty, satria raha ohatra ka misy ao anatin'ny lalàn'ny Mosesy raha ohatra ka misy lehilahy anankiray ka tsy niteraka izy ka maty, dia manambady azy ny ndrahalany anankiray ary mbola tsy niteraka iny, dia manambady azy indray ndrahalany anankiray ary Deutéronomie 10:25, ka raha ohatra misy ny fitsanganany maty, ahoana zany izy amin'izy fitolahy zany no vadiny hanteraka olana be zany. Hoy ny Sadoseo manontany Jesosy manao hoe ahoana moa zany rehefa raha miteny anao fitsanganany tenany maty hafahafa be zany hoe tonga zany de fito no niona am'lera vehivavy eo. Dia zay le fanontaniana nentin'ny Sadoseo nanozongozona ny fitsanganany tenany maty zay fampianarany raha teo ny soratra masina. Tsara mamarika fa ny Sadoseo dia ohatran'ny atoko Fariseo ihany, atoko bivavahana. Fa somary samihafa ny Sadoseo sy ny Fariseo satria ny Sadoseo dia atokony manam-pahaizana, atokony olona nahita fianarana, atokony mpitondra, ataontsika hoe mpitondra fivavahana, satria ny mpisorona be no lehiben'ny Sadoseo. Ireo mpisorona rehetra tao amin'ny tempoly dia Sadoseo. Ary ny Sadoseo ny maro anisa tao anatin'ny Sinedrio, izy no mpitsara zany. Ny Fariseo na dia mazava ho azy betsaka nahita fianarana, manam-pahaizana, manam-pahalalana, saingy atokom-bahoaka ny Fariseo, atokom-bahoaka akaiky ny vahoaka. Fa ny Sadoseo kosa dia teo amin'ny tempoly no azo lazaina ho ivon'ny fahefan'ny Sadoseo.
ary tsy maty tao amin'ny azo fijaliany Jesoa raha tsy ny Sadoseo nanameloko azy. Marina fa mifandona mandrakariva amy Jesoa sy ny Fariseo sy ny Herodianina satria reny any anatin'ny vahoaka, Jesoa any anatin'ny vahoaka. Fa rehefa niakatra tao Jerosalema Jesoa ka niteny manao hoe nareo manao ny tranon'Andriamanitra ho Juify iren'ny jiolahy, dia notondroiny Jesoa ho jiolahy zany ny Sadoseo eo, hoe nareo de mpangalatra ataonareo Juify iren'ny jiolahy satria fanaon'ny Sadoseo rahateo ny nanodikodimbola, ny nanao zavatra tsy marina teo amin'ny fitantarana tempolo tao Jerosalema, dia tonga de notondroiny Jesoa izy hoe Juify iren'ny jiolahy. Tsy zakan'ny Sadoseo mihitsy io tenin'ny Jesoa io hoe ataonareo Juify iren'ny jiolahy ny tranon'Andriamanitra na ny tempoly. Dia nanomboka tamin'io vanim-potoana niakaran'i Jesoa tao Jerosalema io, nanomboka ny ataontsika hoe ny fanafihan'ny Sadoseo an'i Jesoa ka nahatonga Jesoa maty amin'ny hazo fijalia satria reo mpisorona be sahala amindry ry Ananiasy ohatra dia saingy zay mpisoro zay Sadoseo avokoa. Ka tamy vanim-potoana nitenenan'i Jesoa mafy ny Sadoseo iny de efa mazava ny didim-pitsarana hivoaka fa ombono amin'ny hazo fijaliany Jesoa satria ny Sadoseo no maro mihitsy atao anatin'ny Sinedriona. Raha ny Fariseo rery na ny Herodianina rery tsy de tena ho nahavita ny famonoana Jesoa tao amin'ny hazo fijaliana, fa ny Sadoseo no azo lazaina hoe tena fototra nahatonga ny fahafatesan'i Jesoa tao amin'ny hazo fijaliana. Fa izay fampianaran'ny Sadoseo dia momba ny ara-potom-pinoana satria ny fanontaniana apetraky ny Fariseo teo aloha zany sy ny Herodianina de mikasika ny lafin'ny pratika, ny jiosy eo anatrehan'ny lalam-piarahamonina, lafin'ny etika zany ny fanontaniana napetraky ny Herodianina sy ny Fariseo. Fa ny fanontaniana apetraky ny Sadoseo kosa dia mikasika ny fotom-pinoana sy ny fotom-pampianarana. Eo no ahitanao fa lalina kokoa ny fanontanian'ny Sadoseo. Dia momba ny fitsanganan'ny tenany maty, momba ny fiainana ao ambadiky ny fahafatesana, momba ny anjely, zay le fanontanian'ny Sadoseo. Eo ny Sadoseo dia sady te hamandrika an'i Jesoa no ny te hamely raha teo koa ny Fariseo satria mpifandona ny Sadoseo sy ny Fariseo. Ny Sadoseo mantsy dia tsy nino tsy nampiasa ny boky loharanom-pinoana afa-tsy ny lalàna. Any ny Torah zany reo boky 5 ihany nampiasain'ny Sadoseo amin'ny ankapobeny, ny ankapokely mihitsy aza moa. Dia ny bokin'ny Genesisy, bokin'ny Exodosy, Levitikosy, Deutéronomie ary ny Nomé, reo no nampiasain'ny Sadoseo. Fa ny Fariseo kosa de nampiasa boky hafa, nampiasain'ny Fariseo ny bokin'ny mpaminany sy ny boky soratra sy ireo tradition, reo lova-tsofina hafa de nampiasain'ny Fariseo. Ary satria voasoratra ao amin'ny bokin'ny Jeremia mpaminany, ao amin'ny bokin'ny Ezekela mpaminany, ny misy ny fitsanganan'ny tenany maty, de nino ny fitsanganan'ny tenany maty sy ny fiainana ao ambadiky ny fahafatesana ny Fariseo. Fa satria kosa ny Sadoseo nijanona teo amin'ny Torah dia tsy de tena hitany tao anatin'ny Torah loatra lay hoe isy fitsanganan'ny tenany maty, ary tsy nino koa izy fampianaran'ny anjely hoe misy ny anjely, tsy nino an'izay ny Sadoseo, fa ny Fariseo ihany nino ny fampianaran'ny anjely. Ary de eto zany ny Sadoseo te haneso ny Fariseo nefa koa te hamandrika an'i Jesoa momba ny hoe tsy voalaza ao anatin'ny lalàna Mosesy mihitsy ange ny hoe isy ny fitsanganan'ny tenany maty. De naka ohatra momba ny bokin'ny Deutéronomie 5:20 izy momba n'ilay vehivavy nanambady fito mirahalahy. Fa tenin'ny Jesoa na 5:20 ka 7:20 lay mofinaina dia hoy Jesoa manao hoe diso hevitra nareo satria tsy mahalala ny soratra masina, mantsin'ny Sadoseo. Zany hoe Jesoa zany eto avy hatrany dia nanitsy ny Sadoseo manao hoe diso hevitra nareo amin'ny tsy fahafantarana ny soratra masina. Jesoa dia te haneho manao hoe tsy ny Torah ihany no antsoina hoe soratra masina, fa ny bokin'ny mpaminany sy ny bokin'ny soratra koa dia soratra masina. Jesoa zany eo dia nanitsy ny Sadoseo ny amin'ny hoe tsy fahafantarany soratra masina ihany, fa ny tsy fanekeny ireo mpaminany ny soratra, ireo mpaminany ry Ezekela, ry Jona sy ny takisa zay raha ampiasain'i Jesoa daholo ny afatr'ireny ireny mpaminany ireny. Dia hoy Jesoa mantsy ny Sadoseo manao hoe ny tsy fahafantarana ny soratra masina na ny fiazonanareo ny apahany amin'ny soratra masina no mampadiso hevitra
anareo ary betsaka mihitsy ny disohevitra rehefa ny ampahany amin'ny sohatra masina fotsiny no raisina ho sohatra masina fa tsy ny baiboly manontolo raha ohatra na inona sohatra masina ny lalany bokyny lalàna fa tsy ny lalàna ihany akory ny sohatra masina de zay natonga ny desomana hoe disohevitra ianao raha ny ampapahany amin'ny sohatra masina ihany no ataona hoe sohatra masina raha ohatra ka boky anankiray amin'ny sohatra masina no alainao de disohevitra ianao tahaka ny Sadutseo hoe boky anankiray ihany nanorenanao fotom-pampianarana ny Sadutseo moa mbola mba boky dimy mbola mba Tora fa ndraindray misy fiangonana misy karazana fikambanana na koa hoe secte zany izay boky anankiray ihany no rohitiny tontolon'andro ao anatin'ny fampianarany dia lazainy fa fampianarana kristianina dia diso tanteraka mihitsy zay mahatonga ny tompo eto ny teny hoe ny tsy fahafantarana ny sohatra masina le sohatra masina tiany Jesosy tenenao de tsy ny Tora ihany fa ny baiboly manontolo satria raha boky anankiray tsy azo ananganana doctrine raha ohatra ka fantatsika rehetra zany raha boky anankiray de tsy azo ananganana doctrine mihitsy mety marina amin'ny filazantsara izy mety fa tsy marina sohatra masina manontolo ohatra raha mety marina amin'ny Tora izy fa tsy marina amin'ny filazantsara mety marina amin'ny bokin'ny mpitsara izy fa tsy marina amin'ny bokin'ny salama fa ny antsoina hoe doctrine na fotom-pampianarana kristiana de zao any sohatra masina manontolo nakana azy marina amin'ny sohatra masina manontolo izy fa tsy hoe andiny sohatra masina telo na dimy na boky anankiray no akana azy dia havoaka anjary fotom-pampianarana de diso zay afany ataontsika hoe ny exégèse afany toriteny fanabeazana fa ny fotom-pampianarana dia tsy maintsy alaina amin'ny sohatra masina manontolo tsy maintsy marina amin'ny sohatra masina manontolo fa tsy amin'ny boky ray na roa na andiny sohatra masina vitsivitsy ary eto fotom-pampianarana no resahany Sadutseo de tsotra ny tenin'i Jesosy izy manao hoe tsy fantatrareo ny sohatra masina zay mahatonga anareo disohevitra tahaka izany dia manazava Jesosy tsy fantatrareo koa ny herin'Andriamanitra ina le fanamarian'i Jesosy ny teny tamin'ny Sadutseo manao hoe tsy fantatrareo ny herin'Andriamanitra ny Sadutseo de tsy nino ny providence an'Andriamanitra zany hoe ny providence de Dieu zany hoe ny Sadutseo dia tsy nino hoe tsy nanaiky ny hoe Andriamanitra mitondro zao rehetra zao Andriamanitra manana fahefana am'izao rehetra zao Andriamanitra mandamina zao rehetra zao tsy nino an'izay ny Sadutseo satria ny zany nateo amin'ny bokin'ny Tora ihany izy dia tsy nino lay fitohizany fitantanan'Andriamanitra ny fiainan'ny olona ny zavaboary sy ny fiainana manontolo ary de zay mahatonga ny tompo ny teny tamin'ny Sadutseo manao hoe ny herin'Andriamanitra tsy fantatrareo zany hoe tsy ekenareo fa io Andriamanitra io dia mitondra an'izao rehetra ary mahay ny zavatra rehetra mitondra ny zavatra rehetra na hatrany ambadiky ny fahafatesana azy ananan'Andriamanitra fahefana raha ohatra ka jerena zany ary ny Sadutseo de tsy ho réformé mihitsy tsy ho protestant mihitsy satria ny anankiray amin'ny fototra maha-protestant na maha-réformé dia ny providence de Dieu isan'ny ediny Calvin varotra mafy mihitsy amin'ny fotom-pampianarana hoe Andriamanitra manana fahefana amin'ny zavatra rehetra ary Lutera moa de mbola ny teny mihitsy manao hoe na ny devoly azy de ananan'Andriamanitra fahefana fa tsy hoe ny devoly tsy anan'Andriamanitra fahefana satria devoly izy fa na iza na inona na ny devoly azy de azon'Andriamanitra baikona rehefa tiano baikona hoy Lutera zany hoe tsy misy zavatra eto am'izao tontolo zao na inona na iza ka tsy ananan'Andriamanitra fahefana izay toetsainy zay tsy nanana ny Sadutseo ny antony de zao satria nijanona teo amin'ny bokin'ny Tora izy fa raha namaky ny bokin'ny mpaminany ray manontolo izy na atao hoe ny bokin'ny Jeremia mpaminany na ny bokin'ny Ezekela na ny bokin'ny Hosea maika moa fa ny soratry Paoly dia azava be mihitsy fa manana fahefana amin'ny zavatra rehetra Andriamanitra ary tompony zavatra rehetra araka ny tenin'ny Salamo hoe any Jehovah ny tany sy zay rehetra ho aminy ary izy no mitondro zao rehetra zao amin'ny fahendrena dia tsy niny Jesosy zany ny Sadutseo eto manao hoe ny tsy ahaizanareo tsy mahatonga anareo mahadiso-hevitra anareo de zao voalohany tsy hainareo ny soratra masina ary ny faharoa de zao tsy mino ny herin'Andriamanitra ianareo tsy manaiky ny herin'Andriamanitra ianareo de diso-hevitra ary dia ny valitenin'i Jesosy raha rehefa avy nametraka lay tamin'ny Sadutseo izy ny hoe
reto ny mahatonga anareo diso hevitra de izao kosary noho izy hoy Jesoa. Napetraky Jesoa de manao hoe hoy izy manao hoe ngamo any an-danitra misy tsisy apakabady na avoaka-pakarina tsony ange any an-danitra fa tahaky ny anjely izy. Inona dikan'izany? Ny fitsanga ao amin'ny fiainao ambadiky ny fahafatesana zany de zao karazana fahariana vaovao. Fahariana vaovao marina fa ny olombelona ety araky ny tenin'ny Paoly amin'ny Koritiana voalohany toko faha 10 hoe ity mety maty ity sady nitondron'ny Paoly zany ny tena tondrony ny vatana hoe ity mety maty ity matsy ny vatana zany dia tsy maintsy hosoloana ny tsy mety lo na ny tsy mety maty. Zany hoe lay fisakana ny tena maty zany de zao ity tenatsika ity dia ilay isika manontolo dia ho ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra saingy tsy ity tenatsika ity akory no ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Zany hoe raha manaraka tsara ny teolojian'ny Paoly isika sy ny fampianaran'i Jesoa de zao samy hafa ny tena na ny vatana ny any an-danitra sy ny vatana ety ambonin'ny tany. Fahariana vaovao no ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra satria vatana vaovao ny antsika ao saingy lay fahariana vaovao tsy hoe tsy mitohy am'le tety ambonin'ny tany fa isika ety ambonin'ny tany ihany ny asa ataotsika ety ny maha isika atsika fa izao lay nofo hitafitsika fotsiny no tsy nofony ety an-tany intsony. Nofony ety an-tany de io nofo mety nono io nofo mety mangatsika mety marary mety hovon'ny gripa io nofo eto ambonin'ny tany ary ny olona eto ambonin'ny tany de raha ataon'Andriamanitra hiteraka. Zay no mahatokany hoe raha mamaky ny bokin'ny Genesisy itsika dia zava-dehibe ao anatin'le bokin'ny Genesisy no hoe maro fara maro dimy. Zany hoe ao anatin'lay miteraka miabetsama mameno ny tany. Zany hoe planin'Andriamanitra tamin'ny olombelona ny fitomboana sy ny fiterahana. Ary dia amin'ny maha olombelona zany de tena planin'Andriamanitra mihitsy no hoe miteraka ny olona. Mitombo ny olona. Fa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsy zay rehefa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra isika. Rehefa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia tahaky ny anjely hoy Jesoa ao. Ny anjely de tsy miteraka. Ny anjely tsy miteraka satria hafa mihitsy ny tsy misy fiterahana zany. Avahana tsara fa tsy resaka sexualité akory ny resaka eto fa tena resaka mihitsy no hoe procréation. Zany hoe ny ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra zany ny anjely dia Andriamanitra nahary voalo onona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Izy de niaraka tamin'ireo anjely arkanjely isan-karazany fa Andriamanitra koa de nahary ny olombelona onona eto ambonin'ny tany. Ny olombelona no Andriamanitra eto ambonin'ny tany de olombelona mitafy nofo, mety nona, mety vizaka, mety marary, mety trotraka fa izao miteraka miamitombo. Fa ny anjely kosa tsy zay. Ny anjely tsy inona tsy mety maty. Ny anjely intemporel. Ny anjely dia tsy mandaitra amin'ny anjely satria fanahy izy. Ny anjely dia tsy mety miantitra. Tsy misy zany hoe andehantsika hankalazana anniversaire-ny anjely Gabriel fa feno 100 taona izy na feno 200 taona izy tsy zay. Satria any an-danitra izy intemporel izy. Zany hoe tsy mandaitra aminy ny fotoana. Tsy misy heviny aminy ny fotoana. Izy tsy miantitra, izy tsy miova. Ary izy tsy misy hoe mpifanambadiana ny fanjakan'Andriamanitra. Satria mponina ny fanjakan'Andriamanitra zany de tsy miova. Raha zato ny tany de zato foana izy. Akoatrany hoe ireo anjely navarina tahaka ny Lucifera sy ny namany zany. Zay ndray zavatra hafa. Fa ny mponina ny fanjakan'Andriamanitra de ny faritan'Andriamanitra hoe reto ireo anjely ireo. Fa rehefa tonga ao kosa isika de miditra am'izay dimension zay. Tsika zany rehefa miditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia miditra ao anatiny ataotsika hoe dimension zay tahaky ny anjely hoe intemporel. Rehefa tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsika dia tsy mandaitra amintsika intsony koa ny fotoana, tsy miantitra tsika, tsy metanory tsika, dia fa tahaky ny anjely isika. No zany dia hoy Jesosy manao hoe any ange tsy misy fanambadiana, tsy misy ampakarina sy mpapakabady tsony ety ambonin'ny tany zany. Ny ilainy zany mba hahamaro isa ny olombelona.
satria ireo olombelona maro nisy aty ambonin'ny tany reo no ataon'Andriamanitra ompony ny fanjakan'Andriamanitra. Asa re ataon'Andriamanitra an'olo ve ireo anjely izay navarina tany amin'ny elo satria niodina dia ao anatin'ireo ataontsika hoe fampianaran'ny Denis Areopagita dia nanazava izy manao hoe anankiray izay raha iny fiangonana io zany, nanazava izy manao hoe anankiray am'izay nahatonga ny devoly ny alina ny olombelona ozy de zao ny olombelona niteraka, ny olombelona nataon'Andriamanitra afaka niteraka de ny alina ny devoly ary ny alina ny devoly satria ny olombelona ny tian'Andriamanitra izay ho ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ho ao an-danitra indray fa izy ireo kosa de navarina satria nikony tamin'Andriamanitra. Hoy Denis Areopagita zany hoe ilay itsika olombelona zany dia ety ambonin'ny tany nataon'Andriamanitra miteraka zay miplanin'Andriamanitra fa rehefa tapitra kosa ny fiainana ety am'ty zao tontolo zao ty de zao tonga tahaky ny anjelitsika mitafy lay vatana tahaky ny vatan'ny Kristy nitsangana tamin'ny maty dia tahaka n'iny ny vatany mpino zay mahatonga ny Paoly ny teny hoe Jesoa lahy matoa amin'ny maty, zany hoe Jesoa rery zao no nitafy an'iny teny iny hoe avy any an-danitra de niakatra nakany an-danitra indray ve nitafy ny teny any an-danitra hoe trano mihidy de afaka miditra teo foana miakatra nakany an-danitra tsy misy sambo-danitra fa de tonga de niakatra nakany an-danitra. Ohatr'izay ny tenany mpino rehefa miverina eny amin'ny raha an-lanitra Jesoa. Dia Jesoa zany eo dia manitsy an'le fomba fijery ataontsika hoe fomba fijeriny Sadoseo hoe ahoana ary zany tsy misy ny fitsanganan'ny tenany maty raha izay fa nefa koa toy ny maneso manao hoe karaha ohatra zany any an-danitra de ahoana de mbola atsaka rano ve de de mbola anasa lamba ve de misy mamboly ve karazan-drazana esoeso teny izao nahatonga ny Sadoseo mitra fanontana tamin'i Jesoa de tsotra ny valitenin'i Jesoa hafa mihitsy ny any an-danitra. Misy zavatra tsy ataontsika, misy zavatra nataontsika ety ambony tany fa tsy ataontsika intsony any an-danitra satria zavatra nataon'Andriamanitra ety ambony tany zany. Fa izao fiainana na inona dia fiainana mahafinaritra ny fiainana any an-danitra. Ndreo mantsy mieritretra aminao hoe de ahoana zany de tsy mifankafantatra tsony fe zany le mpivady rehefa tonga any hoe enao zany fe lasa tsy fantatra tsony hoe vadiko sa ahoana ny fandehany. Mazava ho azy tsy resaka hoe mifankafantatra ahoana moa no tsy mifankafantatra mazava be io matoa Jesoa ny teny Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba de voatahiry tsara mihitsy zany lay maha Abrahama, lay maha Isaka, maha Jakoba fa misy lafin-javatra zay nilaina teto ambony ny tany any de mijanona eto ambony ny tany any. No zany dia tsy misy mampitebiteby mihitsy manao hoe de tsy hifankatia-tsolo ve zany tsika de tsy hifankafantatra ve mifankafantatra ka ahoana moa tsy hifankafantatra fa izao lay fifankafantarana tsy ho araky ny endriky lay fifankatiavana izay na fifandraisana maha olombelona fa fifandraisan'ny anjely izay no azo ilazana azy. Marina loatra fa tsy voavaly avokoa izy rehetra mety ho etatsika. Paoly ny teniny eo amin'ny Korinthiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo manao hoe sombotsombo ny fahalalantsika zany hoe tsy voatery ho fantatsika amin'ny atsipiriany ingeny eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra hoe de misy inona ny any, misy vilavy any, misy pisinina ve any sanatria misy fanontaniana mety karazan-drazana esoeso teny tahaka zany dia Paoly manazava an'io manao hoe antsy zany angeny zava-dehibe. Korinthiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo sombotsombony any ny fahafantarantsika tahaky ny varavarana mitafitafy. Hoy pasteur Rabe Manahaka Jean raha manazava an'izy io manao hoe tahaky ny varavarana mitafitafy fa tsy misokatra hoy izy zany hoe rehefa varavarana mitafitafy na tsy hoe varavarana mitafitafy de varavarana zay tsy mibanabana fa apahany kely ihany ka tsy mahita ny manontolo anao fa zay tandrifan'inylay iny ihany no nasehon'Andriamanitra saingy iny nasehonao iny ampy ahafavonjy anao, ampy ilainao, ampy ampitoetranao amin'ny finoana ka tsy nazavain'Andriamanitra ny atsipiriany satria tsy zava-dehibe matoa ny tenenin'Andriamanitra. Ny zava-dehibe de zao atao zay atongavana any amin'ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny finoana sy ny fahatokinan'Andriamanitra. Fa ny faharoa dia momba n'ilay fitsakanany tena maty hoy Jesoa manao hoe tsy mino ny herin'Andriamanitra ianareo satria jereo tsara fa miteny zany izy manao hoe Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakoba. Inona ny dikan'izany? Tena misy ny fitsakanany tenany maty fa misy ny fiainana ambadiky ny fahafatesana fa fiainan'ny anjely lena antsika any. Fa faharoa de zao
Andriamanitra de andriamanitry ny velona fa tsy hoe andriamanitry ny maty. Zany hoe tsy hoe rehefa maty ny olona dia tsy an'andriamanitra intsony, na hoe rehefa maty ny olona de tsy fantatr'andriamanitra intsony, fa fantatr'andriamanitra ny olona na maty azy izy satria andriamanitra ny velona izy, satria natsangan'andriamanitra izy. Midika an'le teny izy a, midika an'le teny za manao Jesoa eto manao hoe mampatsiaro ny tantaran'ny Mosesy amin'ny resaka toko 7:20 izaho no andriamanitry Abrahama, andriamanitry Isaka ary andriamanitry Jakoba. Reo zany a efa maty talohan'ny Mosesy, efa maty talohan'ny Mosesy na i Abrahama na Isaka na i Jakoba. Saingy zao tenenin'Andriamanitra zany Mosesy manao hoe andriamanitry Abrahama, andriamanitry Isaka, andriamanitry Jakoba. Zany hoe amin'ny fotoana itenenan'Andriamanitra io dia toy ny eo présent, toy ny eo zany a Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Fantatr'Andriamanitra zany izy, eo izy. Dikan'izany velona ao amin'Andriamanitra izy. Ary de izay toe-tsainy zay no tokony ananantsika ny hoe ireo avantsika ny alohantsika ireo raha ao amin'ny tompo izy, de velona ao amin'Andriamanitra izy. Ary manana fahefana, zay le hoe herin'Andriamanitra, manana fahefan'Andriamanitra nanangana azy reny tamin'ny maty. Fa tsy hoe reo avantsika zay nino ao amin'ny tompo dia loha ao abasanao, tsy loha ao abasanao izy, fa ao amin'ny tompo izy. Andriamanitra Isaka, andriamanitra Jakoba ary andriamanitra Abrahama dia azo tohizana hoe andriamanitra Davida koa, azo tohizana andriamanitra Rasalama Martyra koa, azo tohizana andriamanitra ireo andriamanitra Petera koa, andriamanitra Jakoba koa, raha ohatra ka ao amin'ny tompo reo olona reo. Mazava ho azy. No zany dia tsy manana fanahina mihitsy isika ny amin'ny fiainana ao ambadiky ny fahafatesana. Tian'ny tompo azontsika antoka zany, fa izao misy ny fiainana ao ambadiky ny fahafatesana. Zavatra telo lehibe zany tsy tokony ho adononao raha mamaky ity andiny Soratra Masina ity ianao. Voalohany de izao, fantaro tsara ny Soratra Masina. Fa ny tsy fahafantarana ny Soratra Masina manjary mandiso hevitra, manjary mampivily lalana. Ary ny faharoa de zao, matoky ny herin'Andriamanitra ianao. Aza misalasalana amin'ny herin'Andriamanitra amin'ny fiainanao, fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Ny maty aza atsangan'Andriamanitra. Ary ny fahatelo de zao, matoky ny fiainana ao ambadiky ny fahafatesana. Matoky fa raha miala ety ianao dia ao amin'ny tompo. Fa mino ny famelan-keloka nomeny Jesoa, mino ny fitiavan'Andriamanitra anao. Afaka isika. Tompo misaotra anao zay no ny amin'ny Soratra Masina izay manazava aminay fa misy ny fiainana ao ambadiky ny fahafatesana. Izao tontolo zao manoratra boky maro, manao lahateny atsiaroa, mandresy lahatra fa tsy misy ny fiainana ao ambadiky ny fahafatesana. Tsy misy ny fitsanganan'ny tenan'ny maty. Misaotra tompo ny amin'ny Soratra Masina, misaotra noho ny amin'ny hafatra ao fa misy ny fiainana ao ambadiky ny fahafatesana, misy ny fitsanganan'ny tenan'ny maty, satria ianao Jesoa de efa nandresy ny fahafatesana ho anay. Da io tontolo andronay an'io Jesoa, io tontolo andro ray ifalianay, itiavanay ny teninao, itiavanay ianao Andriamanitra, ho tontolo andro anjakan'ny fahasoavana, ho tontolo andro anomponay ianao sy izaranay fifaliana mipiarabelona aminay, ho tontolo andro ny fanantenana. Jereo ireo marary, jereo ireo manana orana Jesoa, jereo ny fianakavianay, jereo ny havanay, ny namanay, ampaherezo Jesoa, ataovy miorina amin'ny finoana sy ny fahatokinanao. De mametraka anisan'andronay zay Jesoa, eo ambany fitainao andrà. Amen.